rakasitrana ela mbola manjoihatra ny fahitalavitra madiv manatitra ny arabandray tompo kilasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampilalam-baovao amin'nyity alina ity. Olona iraindray no fantatra fanamony ainy vokatry ny valana retsy na COVID-19 ary tranga vaovao misy araky 5700 no voatilomaly raha ny tatitra izay nataony profesora Antavolotsina. Telo amin'ny 70 kosa ny sitrana omaly ka tafakatra 380 sy 2000 ny isan'izany sitrana izany hatreo dia olona miisa 320 sy 4000 no voatily fa mitondra ny tsimokaretina ary avy hatrany ny andindindy. Ray no lavo ny valanaretina COVID-19 telo amby 320 ireo sitrana somatsara, 10700 kosa no isan'ireo tranga vaovao ka ny 10700 tamin'izy ireo dia eto Analamanga avokoa.